Tata bitrana. Nosoratan'i Rakotomalala Toky Maminiaina na Natiora Go FT. Hovelomin'i Vanintsoa. Salohy. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Nirina Rochelle. Ary Taina Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Andro faharoa. Hay namonjy ahy taty ihany ianao. Noheveriko fa dia fady mitakisina aminay avy ety atsinanana mihitsy ka. Manome lanja ny habo na dia zava-dehibe toy ilay horesahako aminao izao aza. Mari-potoana amin'ny zavatra mahaliana ahy ka. Ary tsy dia midika koa hoe hitakisina fa fahalianana hahalala ny marina fotsiny dia ampy ahy izay. Ampy anao izay? Hum. Ahoana moa izany no ilazanao fa ampy anao ny fahafantarana ny marina? Nefa ianao aza tsy fantatrao akory hoe ino ve sa tsia? Lazao ry lemena lehiben'ny tafika fa aza diso be safarin-dresaka loatra fa mamonamonaina. Sady! Maika izany fa reny vaovao eto eto tsy ho laoniny tanteraka? Lainga angaha ka atahorana hankaleo? Asakasakao hihaino sy handray azy Andriamatoa mpanapaka ny foko tatsinanana ô! Fa mialohan'izany aloha, aleo samy hametraka ny lefony sy ny sabatra eny aminy avy isika, mba ho fampitokisana fa tsy hisy fandrika izao fihaonana izao na dia kely aza. Aleo samy hipetraka eto ambonin'ity vato amoron-drano ity e! Mahagaga le fahasahian'lah ka! Hain'lah tsara ny fifandrafiana misy eo amin'ny foko misy antsika nefa dia tsy misy ambatra kely akory eo amin'lah mihaona amiko izay lehiben'ny mpanapaky ny foko tatsinanana. Eny e, fa apetrako koa ny ahy reto raha zany foana no tsy halavan'ny tafa. Raisinay izany ny baolina. Hum. Araka ny nambarako foana dia asa ohatran'ny asa rehetra ny anahy ity fa tsy misy idirako amin'izay fifandisoanareo samy mpanapaka any. Ny hakingako mitari-tafika sy ny fahamarinako manatontosa ny andraikitro no nandraisana ahy ho mpitarika ny miaramila fa tsy hoe fiandaniana amin'izatsy na zaroa akory. Mazava izay e! Fa ny maizina ankoatran'izay amin'izay ambara amiko fa ndrao hisy hahita aty tsika ka hisy hilaza hoe misolelaka na mitady rariny aminareo aho. Sanatria anefa izany ary ataoko fady fa ny fahalianako amin'ny zavatra momba an-janako ny anton-diako eto. Tsy ratsy anefa ny misolelaka raha ny hitsiny a! Ohatran'izao ataoko izao. Andeha atao hoe marina ihany izany dia lazao amin'izay ilay resaka fa maika aho e! Ka zao ary e! Hum. Mba hainao moa fa ny mponina heverinao fa fahavalonao mihitsy no iantorahan'ny fitiavan-janakao? Maninona tsara? Eny e! Tsy ho tsiniko sady hitandremanao dia aleo fa ho lazaiko ny zava-misy marina makasika an'izany ianao. Huh. Aleo haka toerana kely eto mihitsy aloha lesy fa toa ohatry ny hahaliana ahy izy izany a! Ka zao ary e. Hum. Dada! Aa! Tsy elah mihitsy akory ny ndeha hanasa ny atidohako amin'izany fa olon-dehibe sady teraka talohan'lah ka mahalala ny rano azoko hitsobohana sy izay mety hanafitra ahy. Izao no izy ry Nandry a! Ny fianaran'lah hitantana an'ity foko misy antsika ity andaniana ron-doha fa aza midi-kizo amin-javatra tsy fantatr'elah abidia akory. Dia tsy afaka ny hampandefitra ny hambom-po mihitsy ve nefa dia tanàna roa mifanakaiky sy mifankatazana ireo e? Tsy misy fantatr'elah hoa ny amin'izany. Raha ry zareo ireo foana dia tsy hahita ravina varatra aty amiko na dia ambaraventy kely aza. Hum. Ny fantatro izao dia nalaza tamin'ny fihavanana ny Malagasy. Fahiny! Fa amin'izao a! Efa Razanamaria sy ny zanany ka samy manao izay hinanany. Aza mampitaha ny fiainana fahiny tsy nangalarina tain'omby nivadika letsy a! Fa ny amin'izao ny any am-paosy laza angaronin'ny hafa. Dia tsy ny fialana amin'izany toe-tsaina mamohetra sy hanimba ny taranaka izany ve no tokony himasoana e? Fa dia mainka atao raha maty aho mahatesa rahavana ohatr'izao? F'inona no tena olan'lah ty e? An? Ny olako dia isika mifanila toerana eto nefa mpifahavalo sy tsy mifampiditra tany ty e! Ss! Dia tsy olana izany raha mihoatra ny tena olana e! Fa nahoana ry dada? Zay nge no lazaiko teo fa tsy zava-pantatr'elah ny lasa tany e! Dia maneke aloha ny misy eto anoloana! Rariny satria na ianao aza manakombona ny vavanao tsy hilaza izany amiko. Zany aho ve no hoe handimby anao handray ny fahefana? Olona tsy itokisana sy anafenan-javatra? Ny mpandimby izany anefa dia tokony hahalala hatramin'ny tsiambaratelo bitika indrindra aza momba an'izay ho hodimbiasany. Naly ah! Azafady indrindra ry tompokolahy isan'ny hajaiko sy toaviko, mahare disadisana fiakaram-peo ny tenako tao am-baravarana ka tsy naharitra dia niditra fa miala tsiny re e! Sarotiny loatra mantsy ianao ry mpanapaka ny amin'ny tsy tokony hifamaliana ato amin'ny lapanao ity ka manahy be ihany ako. Lemena, Sa! Azafady indrindra fa disadisa sendra niserana ny anay mianaka iny e! Eny e! Fa na zany kosa aza e! Tsy tokony ho ato an-dapa kosa satria zary taratra ratsy ianaran'ny olom-pehezina raha toa ka ny mpifehy indray no arisarisa tsy hanara-dalàna. Marina ny tenin'lah ry Lemena. Mahatoky an'ny andraikitr'ialahy tokoa elah. Humm. Rehefa i Lemena zany no manakombona ny vavany tsy hisokatra dia mandefitra sy mamitsaka i Dada a! Fa za zanany ze lazainy fa handimby azy rahatrizay tsy mahazo teny aminy. Humm. Mampalahelo raha toy izao ny zava-misy ka. Tsy dia le hoe ny mponina amin'ny fahavalo anefa no tena olako raha tsorina fa ny fitiavanay sy volana. Te hikaroka ny lalana hitondra anay ho amin'ny fandresena aho. Te hijery ihany koa izay zohy azo herena ka elan'ny elanelany tsy satry eo anoloanay. Humm. Lemena. Mahalala ny tsiambaratelonay izy. Te hankahala azy aho nefa te ho namany indray satria vao mainka ho loza ary mafy kokoa ny adinay raha toa ka hisoka-bava hilaza ny marina amin'i Dada Lemena. Indrisy ry volana. Tena mbola ho sarotra izao diantsika izao. Tsy aleo ve aloha ry se ry Naly maka rivotra kely mihitsy a! Tsapako boramena sy entim-pahasorenana loatra manko se. Ny tsara dia ny misitaka kely mihitsy aloha. Elo laza ny tenin'ny mpitari-tafika izany. Humm, mbola tsy lalodalovana ny sofiko ka. Naly a! Naly! Mbola manatitranitra zay a! Maka rivotra natao any fa tsy manaotao foana. Lasa ihany izy marina. Araho kely anie ny ry Lemena dia soloy miaramila hafa mahatoky ny hiandry ny varavaran'ny lapa eto a! Voaray tompoko. Ho ela fanapahana anie ianao. Misaotra. Mpanani-bohitra sa mpitsoa-ponenana? Zo fa tsy andeferanay mihitsy raha tsy iray firehana aminay a! Ha! Tena endrik'olona mpiavy reto fa torohay lefona avy hatrany zalahy fa aza asiana indra fo a! Inona indray ary izany kotaba be reko any ho any izany? Dia sanatria misy vahiny indray ve dia haringan'ity foko lian-draha ity? Hum! Zanahary ô! Ny aza hitako. Nefa toa mahare feon'olona mitoreo sy mikaikaika aho izany sady ohatran'ny feom-behivavy daholo an! Hum! Manainga ny tongotro handray izay tandrify ahy aho fa be loatra izay rà latsaka tato amin'ity ala ity izay ka. Sasa mitsapa vy mahamay loatra dia izao no nalehany ka! Iny! Iny zalahy misy vehivavy anankiray mitady handositra a! Tsoray lefona avy hatrany hiboraka amin'ny tany ny tsinainy! Tandremo! Nary! Tsy maninona ve ianao teo? Tena marary ny sandriko. Kay, kay. Avelao aho haninjitra ny tanako handringana ny fahavalontsika ry zanaky ny mpanapaka fa tsy parifary ireny sady mpanani-bohitra ka tsy soa ny fahavelomany. Tsia, ataovy mahampy ireo olona am-polony miampatra ireo. Aleo afaka amin'ny tananao ity vehivavy iray sisa tavela ity e! Ha! Ho tezainao handika ny lalàna indray izany izaho sy ny miaramila? Raha mbola maso teny aminareo eto amin'ity foko ity aho dia mihainoa ahy ihany. Eny ary, hitondra ny tatitra any amin'ny mpanapaka rainao aho. Lazaiko azy fa nisy ny vahiny tsy fanta-pototra nanitsaka ny tany, ary dia zanakalahy tokan'ny mpanapaka no niaro ny iray tamin'ireo. Lemena a! Miangavy an'se aho. Inona anefa ny otany e? Ary hatraiza ny famaritana fa meloka ireo vahiny ireo? Lazao ahy hoe nankaiza sy nanao inona izy ireo no dia tsy nanananareo antra toy izao? Mianiàna amin'ireo rà latsaka ireo fa tsisy vidiny ny aina nalatsakareo minitra vitsy monja. Inona moa izany no azoko avaly azy amin'izany e? Mba toa rain'ny kapo-janaka ihany koa anie aho e! Magotika any anaty saingy didy ifampifehezana eto ny tsy hiantrana an'izay vahiny tsy fanta-pototra ka tonga dia haringana avy hatrany. Ah! Tsy ahasahy hiniana amin'ny rà nalatsako akory ary aho ndrô. Fa nahoana ianao no gina tsy mahateny ry lehilahy nametraham-pitokisana? Hitako ny hevitra. Raha ny amiko foana no nanakorontana ny fifampifehezana misy eto dia hainjery ny tanànao ka lefony aho faty. Zao ary e! Ho fankatoavako ny teninao, Andriamatoa, dia andeha hampaniraka miaramila hiantso ny vehivavy aho hanova ny endrika sy ny bikany mba hanaraka ny eto amintsika. Ary manomboka ao aorianan'izany dia mila mahay maka ny fomban-tany eto ianao. Fanavotana ho anao ity ka isaory ny zanaky ny mpanapaka niaro ny ainao. Lemena, manam-pahendrena loatra ise. Misaotra eram-po homba-hajaina tompokolahy. Mba hanao ny fahefana eo am-pelatanako koa aho izany manomboka eto, dia aza tsiny a! Ary ity vehivavy ity ihany no fitaovana entiko miady hanatrarako ny tanjoko. Tsy naninona intsony ilay sandrinao nolalovan'ny sabatra teo? Efa nasiana an'iny ravina hodi-fery iny, inoako fa tsy hanaintaina be intsony. Salohy moa? Eny tompoko. Efa tsy reko manaintaina be intsony tokoa ilay izy. Fa hono hoa? Antsoy fotsiny hoe Lemena fa manjary sirika be fa tsy mponina aty ianao raha hitobokotoboko ohatran'izany foana e! Lemena? Hum. Ratsy be angaha? Hum ka tsy hoe izany fa. Fa. Fa maninona nareo no mahery fihetsika sy mamono avy hatrany ohatr'ireny izany rehefa tsy mponina ato aminareo no manitsaka ny taninareo e? Satria tsy mila vaniny hafa hitondra kolontsaina hafa ankoatran'ny eto izay dia rariny loatra kosa raha asiaka ho an'ny fiandriananay e! Fa avy dia adikanareo ho fanitsakitsahana ny fiandriananareo ve izany ny fahatongavana olon-kafa ity e? Fiandrianantsika hoe. Averiko foana fa raha hisy hahatsikaritra fa tsy olona avy ety ianao, indrindra moa fa ny mpanapaka dia hiaraka ho tapa-doha eto isika sy ianao. Misaotra an'i Zanahary aza mbola afaka mikarakara anao hiova ohatran'ny endrik'olona avy ety ohatran'izao ireny tovovavy mpikarakara ny mpiady ireny. Tena hafahafa be ka! Ohatran'ny tsy mampahazo aina izany. Salohy a! Ahoana e? Tsy mbola nisy olona afaka teto am-pelatanana izany fa efa sansa ho anao izao ka meteza re ho mora lamina sy ezaka hanaraka ny volontany ety raha mbola mankamamy ny fahavelomana. Eny ary e! Dia entina ho aiza io izany izao? Hiditra amin'itsy lava-bato aloha itsy isika e! Lemena a! Aleoko lavitra tonga dia trobaranao amin'iny lefona tananao iny toy izay. Ee, aza mandefa saina lavitra fa tsy midika ho ratsy foana akory anie rehefa hoe hiditra ao e! Tsy maintsy ao aloha ianao no mandry anio alina. Dia rahampitso maraina hisy tovovavy irahako haka anao ao. Dia za irery ve? Ee. Sa isika roa? Vazivazy izany ry Salohy a! Ataoko inona koa moa izay olom-piavy tsy fanta-pototra ohatranareo izao? Hum! Manambany ange ianao izany e! Filazana ny marina mihitsy izany ka! Aminay dia ny olona efa fantatra fitaizana sy fototra ihany mantsy no faka vady, fa tsy izao endrika sy bika entin-drivotra misalovana rehetra izao akory. Dia ahoana izany? Dia ahoana n'inona? Izany izaho hatory irery ao anaty lava-bato ao izany ko! Aza manahy ianao fa tsy hisy hikitika anao na dia singam-bolomasonao akory aza aho e! Raha tsy hoe angaha ny handrongo? Jereo moa ko! Hum ka! Tena. Tsy maintsy izay aloha ka! Andao entiko handroso ao ianao dia hisy resaka fohy ataoko aminao koa aloha mialohan'ny hiverenako eny an-dapa. Hum. Andao mandrosoa fa efa hita aloha ito anie ilay lava-bato e. Andriamanitro ô, arovy ny ain'ity mpanomponao. Dada. Mandefa ambiroa amin'olona tsisy fotony. Tsy azoko. Inona le tsy azo e? Le tian'i Dada tenenina ko. Maninona amin'ity andro amin'ny 9 ora alina eto an-davarangana eto ianao? Tsy manimanina ny olona nanaitra ny fitiavanao izay mbola tokony hatory? Dada a! Avelo aloha mba higoka filaminana sy fahanginana eto aho. Hum. Irery aloha izao no mety amiko. Fa za heverinao hilamina amin'izany? Sanatria a! Mba naleko ihany raha ny tovolahin'ny foko nifeheziko fa ty izy. Fahavalo sady izay indray taranaky ny lehiben'ny mpanapaka ny foko halako mainty mihitsy ny niadaladalana. Hum! Tsy hilamina amin'izany ary raha mbola za koa ny toby dia ho fongoriko hatramin'ny fakany izany fikasana diso toerana izany. Dada, fa taiza no. Taiza no nahalalako an'izany? Adinodininao angaha hoe iza ny rainao? Zazavavy manirikiry tsy manoa teny ray aman-dreny mahatsiravina. Dada. Dada maninona foana e? Sa mbola sahy hilaza amiko indray fa tsy marina izany? Nieritreritra ny hanafina an'izany mandra-pahoviana ireto nareo dia nieritreritra ny ho tonga hatraiza amin'ity fitsambikina mikipy ny safidiana ity koa? Ka efa fantatrao izany ry Dada a! Izy no finidy ny foko dia tsy te hahalala izay fifanolanana nisy taminareo taloha tany izay! Manginy ity! Marenina any ity vava fa miteny zava-poana tsy fantatra akory! Dada a! Sahanao ve no mikasi-tanana amin'izany? Fa amin'inona indray no tokony hikasihako tanana anao? Raha mba zavatra hafa lefitro ihany, fa zany kosa tsy za mihitsy no handefitra amin'izany ry volana a! Tena tsy nampoiziko ry dada a! Tsy nampoizinao satria sambany aho nikasi-tanana anao e! Dia iza no tokony handini-tena, za sa ianao? Ianao! Ianao sy ny didy-jadonao tsy mitondra mankaiza akory! Mba fantatrao ve ny teny aloaky ny vavanao? Teny tsisy fahendrena na dia kely akory aza! Haratrako eto ianao marina mafy a! Haka vehivavy iray ho solon-dreninao mihitsy aho fa tapaka ny hevitro. Fitezam-behivavy angamba no tsy ampy anao. Zaza manirikiry. Tsisy irarahiko an'izany fa izay ataonao any e! Hamono tena aho! Ndehana fa tsy rarahako e! Ndana fa raha zanaka tsy hanoa teny dia asakasany ny handeha hamono ny tenany fa tsy asiako ny enina e! Ssss. Dia izay sy izay ry zaloha ny tambin'ny fahavelomanao a! Mila anao mahatanteraka an'ireo rehetra voalazako ireo aho ary am-pahamalinana. Tsotra kely anie ilay izy fa tsy hoe sarotra e! Raha tontosanao kosa anefa ireo dia izaho no hiady ho anao mba hiakaranao ho to teny ao an-dapa. Ka ahoana? Hum. Hivaro-tena izany e? Or lemena. Sarotra anie izany zavatra lazainao izany e! Ahitsio kely kosa aloha ilay hoe mivaro-tena e! Tsy izany velively ny tanjona eto fa ny fahaizanao maneho fihetsika ho hitan'ny maro an'isa fa miaraka aminy ianao ary olon-tiany. Tsy dia sarotra izany satria ianao rahateo anie bikàna sady manam-batana no mora ny hisarika ny fony e! Le hoe izy aza tsy mbola fantatro akory hoe iza. Fa le niaro sy nanilika tsy ho tratry ny sabatra iny ko zanaky ny mpanapaka eto an-tanàna iny ka tsy hanenenanao ny fiarahana aminy. Izy rahateo koa moa mbola tokan-tena. Hanampidiny aiza tsony koa moa aho fa dia bibilava sy mambotra ankizy e! Atao any ny sitraponao tompokolahy. Misaotra amin'ny fanajana. Ka nanahoana ny alina tato? Reraky ny adin-tsaina sy ny ratra nahazo angamba aho fa dia renoka tsy nisy nahare izay ambonin'ny tany e! Raha nisy mibata aza angamba tsy reko akory fa dia ny feon-tsahona naneno maraina vao nahataitra ahy. Hay kay za ty anaty lava-bato no matory. Lemena. Oay. Mpanapaka marina. Mipetraha lahy. Dia ianao mijoro eo aloha. Eny ary tompokolahy. Ka eto ny tafa tianao holazaina aminay? Hono hoa. Izy io vehivavy lava volo ranonjanana sy vaventy niaraka nisitrika tamin'ny lahy tao an-dava-bato io. Tsy aleo ve avy dia izy no hilaza ny aminy e? Ny azoko ambara fotsiny dia mponina ety izy ary manam-pikasana hiresaka sy hitafa aminao hono, ka izay ny anton'ny mpihaonanay maraina teo iny. Andriamanitra ô! Ty lainga be an'i Lemena marina. Dia raha manontany ahy eo izany ity mpanapaka ity hoe inona ny resaka tianao hatao amiko dia inona ny havaliko azy? Jereo anefa ity izy fa manao tsara banjina amin'ireto maso roa hentitra dia hentitra. Marina tsy. Fa liana hiresaka amiko momba ny inona ity ianao Randriambavilanitra? Enga avy hangataka anao ho vady sitrany ahay lasa manam-pahefana? Fanaonareo tovovavy ankehitriny manko izany. Ry mpanapaka toavy teny ô! Hitanao ndrika kosa amin'ity resakao mahitsy dia mahitsy ity. Efa nambarany tamiko ny andinindininy ka aleo aho no hisolo vava azy raha mba nahita fitia teo imasonao ihany. Hisolo vava? Eny e! Mihaino an'lah ary ary Lemena. Avy dia vantaniko ary e. Aha. Izy no vinantonao atsy ho atsy raha sitrakao mpifehy ny tanàna. Manam-pitiavana an'i Naly zanakao lahy tokana izy ary vonona hiditra ho isan'ny fianakavianao raha sitrakao mpanapaka. Ah! Tsy nampoiziko indray izany an! Hahita vatam-behivavy toy izao aiza indray ialahy ry Naly zanako lahy ka inona no hisalasala? Tatabitrana. Nosoratan'i Rakotomalala Toky Maminiaina na Natiora Go FT. Novelomin'i Vanintsoa. Salohy. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Nirina Rochelle. Ary Tahina Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Mbola hitohy.